Fiona Mberan-tany momba ny fiovan'ny toetrandro resaka changement climatique moa no resahana any Paris amin'io a dia etsika manokana koa no ataontsika eto Madagasikara voalohany zany tsika fa any firenena hafa efa mpanao an'izao etsika zao hoe parallèle amin'ny conférence des partis eto Madagasikara zany a première édition atao eto Fandrianobo izy io a amin'ny 31er cycle izao dia miara-miombonantoka araky ny hitanareo reto a mpiara-miombonantoka zany a anatanteraka an'le etsika ho atao a ny avy ao amin'ny département météorologie avy ao amin'ny école polytechnique dia zareo association amin'ny mpianatra eny vorona zay ou ingénieur en météo manana ny association manokana izy a nanakevitra izaho mpianatra ny nanao etsika momba ny fivoahan'ny toetrandro sy ny fanenanan'ny loza zay teraky ny renitranga voajanahary rehetrarehetra hitantsika ireny araka ny fahitantsika amin'izao fotoana izao ny misy fiatraika mafy dia mafy amin'ny fiainan'olombelona sy ny zava-manan'aina rehetrarehetra ny fivoavoan'ny toetrandro dia noho izay dia nanana ny mpianatra hoe andao amorona varavarana misokatra moa zany porte ouverte dia ty amin'ny météo ampahafantarana ny olombelona ampahafantarana ny vahoaka sy mponina rehetrarehetra hoe zay zao nge fivoavoan'ny toetrandro a raha tsy be ho amin'ny fahasalaman'ny mponina sy ny manodidina dia noho izay a tsy maintsy naka fanampiana zay ny araka amin'ny direction générale la météorologie sy ny département dia zay no anton'le hoe etsika irahamanao zany izy ity fa tsy hoe tsy vitanay rery le izy izay ny antony miara-miasanay anankitelo a ny association mpianatra ny météo malagasy dia ny association mpatrakata loha hevitra nalainay ny hoe vina avao miaraka amin'ny météo vazavain'ny monsieur le chef département ka amin'izay rehefa eo dia ny fahafantatrareo moa ny etsika dia hanomboka ny latsinainy 3 novembre ho avy zao ka hatramin'ny 2 décembre dia ny ao anatin'izay a misy conférence misy visite guidée météo dia misy animation isan-karazany ny olona kendrainay moa zany dia ny tanora sy ny ankizy satria aloha dia mbola kely ny ankizy dia fa ampianarina an'izay am'izay fantany rehefa lehibe izy hoe zao no zavatra mandohan'ny titany ity raha miresakytsika ny hoe vina avao miaraka météo a dia mazava tsara zany a fa isika dia misy andraikitra lehibe zay tsy maintsy atao a hitezana sy anabeazana ny tanora sy ny kizy mikasika ny fivoahan'ny toetrandro fantatsika tsara zany a fa ny toetrandro dia mahasahana ny lafiny ara-piarina sy ny lafiny ara-tsosialy ihany koa raha tsy ilaza fotsiny ahy zany a eo amin'ny lafiny fotodrafitrasa dia noho ny fiovaovan'ny toetrandro a dia misy fiantsaiky na ny fanaovana ny kajy rehetra zany a drefesa ny amafin'izy ireny a sy ny afateza azy ihany koa raha mandray ohatra fotsiny a zany a isika zay manana ireo serana mpiara-manidina ireo a raha miova ny toetrandro a miova ny fitsokan'ny rivotra miova ny heriny ao amin'ny toerana dikan'izay zany a tsy mety tsony ilay toeram-piatsonany ny fiara-manidina fa tsy maintsy ahitsy arakarak'izay zany izy ary fantatrareo a fa zany manangana serana mpiara-manidina zany a vola tsy toko tsy foroana zany ohatra anakiray fotsiny zay fa tafiditra ao anatin'io zany a fotodrafitrasa mikasika ny fambolena ireo hoan-drano zany a zay atao dia miankina ihany koa zany a amin'ny rotsakorana sy ny fikorian'ny rano manotokan'izy ireny
raha miresaka an'izay zatsika dia eo meteo zany a mandrefy ny rano ary mandrefy orontsakora zay ahitana hoe tsy mahatazo na ny rano itsony oatra fifolo na ny barazy zay atsangana tsy mahasahana ny toera zay tokony totrany na ny ireo lakan-drano rehetrarehetra sy ny sisa ary tsy azo amaivanao anaka zany ato zany a ny assainissement moa zany raha tena maromaro kokoa ary zay mahakasika anatanareo manokana fantatsika tsara zao fa ambony be ny alatsiny am'le filaza hoe coefficient de ruissellement eto Antananarivo mahatonga ny ambony iny miotsaka ny tany ary mahatonga ny ambany iny atototry ny rano zavatra miankina fiovany vanitotry ny amin'ny raha ohatsy zany izany eo amin'ny lafiny ara-sosialy dia katsika io zany a ny aretina maro isan-karazany ny hafanana sisisa dia voakitika amin'izany fiovanitotry ny amin'izany daholo ka io a dia ny lafitenan'ny olona rehetrarehetra dia voakitika mikasika ny toetry ny andro io a ary zay nanao mandehetsika zany a mba ahafahana manetana ny vahoaka manetana ny tanora manetana ny mpianatra zany a atakatra fa ny lafitenana ray manontolo no voakitika